miady amin'ny fahatapahan'ny jiro sy ahafahana miroso amin'ny fampiarana ny politika mirona amin'ny fampiasana angovo azo avaozana no antonona novana ny Italia Général Jirama hoy ny mpitondra teny gouvernemanta sady ministry ny mponina Ramatoa Eleonora Joasy androany. Notapahana nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny tanterahana omaly ny fanendren'Andriamatoa Nestor Razafindrika ho an'ny toeran'ny Italia Général Leonasa Jirama misola avy hatrany ny toeran'ny Italia Général teo aloha Désiré Racide izy no raisina ity fepetraty araka ny fantatra mba amahana ny olany délestage. Miditra amin'ny dingana manarakatsika mazava ho azy moa zany fa famahana olana resaka délestage fa tsy izay ihany fa fampiarana ny politika vaovao amin'reto énergie renouvelable reto satria isika dia mila mamokatra ny aranana eny, aranana hita fa efa tafaverina eo anivon'ny AGOA Madagasikara dia reny orinasa reny mila famatsiana herinaratra ara-dalàna dia izay rehetrarehetra izay zany no eritreretina hoe tokony natao mba ahafahantsika indray zany mifandray ny eritreretintsika amin'ny lafiny famokarana sy ny ezaka atao amin'izay famatsiana herinaratra izay. Izany fanapahan-kevitra andraisin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta sy ny filan-kevitry ny ministra tamin'ity herinandro ity ihany koa dia nanafoana ny didim-panjakana nametrahana ny cour électorale spéciale izay niasa nandritra ny vanim-potoanan'ny fifidianana. Nampahafantarina ihany koa ny fepetra ho afiatrena ireo rivo-doza ny aretina peste ary ny Ebola. Toy ihany koa ny fampahafantarana ny hetsika fanentanana mikasika ny fanajariana ny tany tanterahana amin'ity desambra ity ka hatramin'ny febroary sy ny fampahafantarana ny politika nasionaly ny trano. Nanamafy ny ministra mpitondra tenin'ny gouvernemanta ahafantanjona ny manatanteraka ny ametrahana firenena tan-dalàna. Ny mpanatanteraka dia miezaka amin'ny famerenana ny fanjakana tan-dalàna eo amin'ny famerenana ny asa-panjakana eo amin'ny indrindrandrindra ny fiezana mametraka ny firaisankina-pirenena fampiavana pirenena. Io moa zany lahara-pahamena voalohany indrindra ho an'Andriamatoa Filoha efa Rajaonarimampianina ary arahany rehetra ao anatin'ny gouvernemanta misalaha aminy fanatanterahana an'izany. Araka ny taritra mpitondra tenin'ny gouvernemanta ihany dia miezaka ampiatra ireo lalàna nankataovana sy nolanina nandritra ny tao-piasana iny ny gouvernemanta.